Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy 30 desambra 2023, amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 31 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mila mitandrina hatrany ny mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, andrahoana mitsitokotoko, ho avy avaratra amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hisy tandrifin-drahona ary haikotroka indrindra ny alina, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vatomandry. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Mahanoratra ny taolan'Iaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any atsimon'i Farafangana. Taolan'Iaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na aery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka ny any avaratr'i Toliara. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toliara. Ho avy atsimo atsinanana ny any an-kafa, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Ampanihy ny tolakandro. An'Onjabe na aery ny ranomasina, avo ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hisy orana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra ao anaty oram-baratra. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja 4,7 hatramin'ny 1,4 metatra. An'Onjabe na aery ny ranomasina ao anaty oram-baratra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona ny maraina, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,4 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hisy orana tandrifin-drahona vitsy, hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra.